Mangidy, mangina, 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 mangina izy ty. Iza zany raha ty zalahy? Rizy ty zalahy, calme laifa calme laifa fa. Allô, oui, monsieur le conseiller. Oui, monsieur le président. Tsy maintsy niantso anao zao am'izao andro alina zao. Vao avy nanao mission misy za io, de eto am-pandriana miantso anao za, satria hitanao moa ny firenena ankehitriny a, be dia be ny zavatra nampanantenaintsika ny vahoaka. Tenenina ireo vahoaka reo fa ataontsika mitovy amin'ny any ivelany Madagasikara. Ankehitriny aloha tsapako fa tena mahantra ny vahoaka malagasy, fa aleo mbo dia asiana hoe mahantra fa faly. De amizay koa ny zalahy mba matimatika amby ery. Le gasy koa nge tian'izareo hoe dokadokafana e, de aleo mba dokafantsika na de efa manitsaka ny tsy fanitsaka azy. Fa zany io ihany, fa mba menatra ihany ny tena indraindray hoe lehilahy be ve de ohatran'ny mandainga, fa zao e, mampanolotsaina anao moa de mangataka hevitra zao hoe ahoana ny fomba atao mba ahafahana mampitohy an'i Madagasikara amin'ny any ampitan-dranomasina, amin'ny firenena mandroso zany. Andrazo aloha ataoko main libre kely aloha le izy a, le tanana koa somary raikitra. Andrazo kely aloha, monsieur le président, fa asivantsika consomme kely aloha izy ty a, satria consomme kely sady miakatra be ny inspire rehefa manina kely tsika ato, fa calme ianao e, calme ianao. Raha idée fampandrosoana mampitohy an'i Madagasikara amin'ny firenena mandroso zany, tonga de namantsika daholo zany, fa andrazo kely aloha. Hitanao, monsieur le président, any amin'ny firenena mandroso a, be dia be zany zavatra mampiavaka azy. Ohatra firenena mandroso zao a, ataontsika hoe ny olona ao de an'asa la plupart, fa zany sarotra be zay nareo isika e, sarotra be, tsy manana vola anaovana an'izany zavatra zany tsika. Fa zao a, ny tena mety, monsieur le président, de zay zavatra hita any amin'ny firenena mandroso a, iny no ataontsika hita amin'ny firenentsika zany. Raisitsika voalohany zao Maroc mandroso zany, Maroc zany, inona ny hitantsika ao Maroc? Marina fa tsara lalana ny Maroc, fa misy zavatra anankiray ao, téléphérique, manana téléphérique Maroc. Suisse zany tena mandroso, hitanao Koto Sambo any Suisse izy miasa, fa mandroso zany, manana téléphérique koa i Suisse. Zany hoe asitsika téléphérique zany eto Madagasikara, téléphérique zay idée anankiray voalohany, monsieur le président. Zao e, tena mety zay, tena mety, tonga de noteko zay téléphérique zay, noteko le izy, fa asianao téléphérique zany hoe asiantsika téléphérique zany eto amin'ny firenentsika, de amizay mitovy amin'ny firenena mandroso zany, hoe mandroso zany tsika satria firenena mandroso ihany manana téléphérique. Za eo ihany, fa mba mila zavatra maromaro ny malagasy fa tsy anankiray fotsiny. Téléphérique fotsiny ve no omentsika an'zareo? Mba omeo idée hafa anankiray e, amizay koa mba tonga de mametraka tantara tsika hoe tsika ny filoham-pirenena voalohany a nanova zavatra, nampisy zavatra tsy hita amin'ny firenena mahantra, fa any amin'ny firenena mandroso ihany no ahitana azy. Mbola misy hevitra anao? Calmos ianao e, calmos ianao, monsieur le président, calmos, calme anao a. Tsika ato koa tena mbola mamangy kely tsika, fa tena nipoka be koa le bois de rose le farany teo, mbola misy sokatra nalefanay an'izay, fa miandry an'le bobo tsika, fa tena malahelo zany ny affaire ato, fa ny anjarantsika manome hevitra anao foana. Hoy izy anao tsy ampy le téléphérique, calme ianao e, calme a. Idée anankiray koa zao, ankehitriny efa mivoatra be le teknôlôjia, de isika Madagasikara tsy afaka manaraka ny teknôlôjia tsika e, fa zao amin'ny firenena mandroso a, ankehitriny misy inona moa, misy an'le anona ty, misy bus, tomobile mandeha courant zany e, mandeha courant moa a, mandeha électricité zao, monsieur le président. Aleo a manafatra bus ianao, bus mandeha courant électrique, zany hoe bus électrique zany a, hafaranao tonga eto Madagasikara. Any firenena mandroso ihany misy an'izany, firenena mahantra eto Afrika tsy manana zany bus électrique zany. Aleo. Misy izany eto Madagasikara, mitohy amin'ny firenena mandroso Madagasikara amin'izao fotoana izao satria ny bus électrique, ny téléphérique any amin'ny firenena mandroso ihany no ahitana anazy. Aa. Mety mihitsy zay, tena mety, tena mety zay, tena soa ihany rangahy zany nisafidy anao fa tena zava-dehibe ny fanananao conseiller a, tena zany tena tsy hita mihitsy, tsy azoko mihitsy hoe ahoana no tsy nahitan'ny filoham-pirenena hatram'izay an'izany fika anankiray izany. Tena mety zay bus électrique zay e, mety zay, tena mety ary alohan'ny 26 zay tonga de alefantsika ataontsika mandeha, zany hoe ny olona andeha hijery inona moa jet d'eau eny amin'ny lac Anosy, hijery afomanga tonga de taterintsika maimaimpoana am'le bus électrique, aa mino za fa hisy olona avy any Fianarantsoa tonga aty mihitsy amin'io e, hitaingina an'le bus électrique, zareo any mantsy moramora maka aina zay ihany, aa. Ok, mety zay. Zao misy ilay conseil a, rahampitso ihany anao a, mandalova aty amin'ny birao fa asondrotra ny karamanao, asondrotra. Ah. Merci beaucoup monsieur le président amle fampakarana karama e. Merci. Eto foana za raha mbola misy idée tadiavinao amin'ny zavatra zay. Zavatra anankiray koa zao ohatra anankiray iny efa nataonao ihany moa zany le izy, amin'ny firenena mandroso ahitana hopitaly be dia be. An? Fa afaka ataontsika eto ihany koa isika hopitaly be dia be, firenena efa be dia be moa ny hopitaly misy anao eo fa mbola projet ihany koa zany. An, io tsy raharahiantsika io na misy fitaovana ao anatiny fa rehefa mitsangana eo le trano de asiantsika soratra hoe hopitaly manara-penitra tonga de tonga de zay e, tonga de tsika zany mahavita zavatra be eto amin'ny tanàna. Zay monsieur le président fa mitovy le rivière tonga de an. Ah, mety mihitsy zay, faharoa alohan'ny 26 le izy, amizay tonga koa zareo mpanao paotro avy any Fianarantsoa reo. Zay e, zay monsieur le président fa mazotoa aloha anao fa tapaho kely le izy. Eo aloha faranana ny cochon. Eo asesy. Mety tsika toro toro kinanga kinanga any monsieur le président rehefa tsy saina e. Raha zany. Vola amidy zao tsika ampakarina ny karama. Mbola misy hevitra tsiditsidina taintainina ataontsika ato fa mety tsika ny lery zany reo ilain'ny lery Zay e. Tempoly malagasy ty vidina zao. Miasa io isarainanao zay de manaonao foana monsieur le président satria vola miditra ny fianakavianay milamina tsara afaka manao vakansy Nosy Be rehetra zao. Zanakay mianatra andafy inona no raharahianay anao. Alao hoany vahoaka reo. Ah zay mbola vonona hanosika anao koa zay amin'ny 2028 raha ovana ny lapan'ny reny mbola afaka mirotsaka. Ah.